Miaraba tsika voka malagasy rehetra. Miaraba tsika koa indrindra isika ponina eto a Toliara. Indrindra isika Toliara voalohany sy Toliara faharoa. Araka ny teny fefa nataoko tamin'ny maly moa dia tsy maintsy anao direct aho iresaka momba n'ity base Toliara ity isika androany. Nisy Conseil des ministres tamin'ny andron'ny président Rajoelina io tamin'ny mandany voalohany navoaka nampiantona ny base hoe ianareo pomba ny base Toliara sy ianareo manohitra ny base Toliara dia tsy afaka maneho hevitra fa avy aloha aloha ny fanjakana handeha hidina ny fotony hiresaka manokana amin'ny pomba, hiresaka manokana amin'ireo koa olona izay manino moa ty manohatra anio tetikasa base Toliara. Zay tompoko ny antony nampangina any siteny Randrianasolo ny aiko nandritra n'izay fotoana namoahana an'io inona moa ty namoahana an'io décision ny Conseil des ministres io de nangina. Zavatra misy anefa de zao azoko ambara fa tsy nisy fitondram-panjakana tonga mihitsy ny hoe nijery ny resaka tamin'ny pomba na tamin'ny mpanohitra ny base Toliara. Rehefa mandeha milahatra ireo manohatra ny base Toliara taty aoriana de misy samborona. Rehefa koa milahatra ny pomba ny base Toliara tetikasa base Toliara dia tsy samborona. De izahako hoe inona ty zava-misy eto Toliara ity fa maninona isika tsy manaraka anio inona moa anara ty fepetra napetsaky ny fanjakana hoe sambo mangina aloha de aveloro zareo ho tonga ho amitsika zay manohatra base Toliara inona ny antony anoherantsika azy. De miresaka koa ny fanjakana inona ny antony mahatonga any zareo koa manohana ny base Toliara. Tsy nisy nefany izay zavatra zay ka lasa mampiady ny Toliara samby Toliara manko ty zavatsy ty zao satria amanaliny maro ireo vahoaka izay mahatsapa fa famotehana ny tanànany Toliara io tetikasa base Toliara io zany. Ray zay. Faharoa manaraka an'izay suiten'izay zavatra zay maro ny olona manaratsy ny siteny Randrianasolo ny aiko fa hoe anoheran'ny siteny anio base Toliara io dia manana investisseur siteny te homena an'io any ivelany. Miala tsiny, miala fonjo, miala salofito. Tsy raha hafaty any Toliara, tsy zavatra ratsy no avelako holovainy taranaky ny Toliara na taranaky ny malagasy rehetra ny poniny Toliara eto no hitadiavako investisseur any andafy. Ary raha mahita na goty ray nareo hoe nitady investisseur hanao an'io base Toliara na manohana an'io zavatra io, za siteny tonga de tsy hitako tsony mampatao politika. Aleo mijano mpamitaka anareo ary mpamona anareo. Fa matoa za nangina satria nisy aloha aneny décision zay napetraky ny inona moa anaran'iny napetraky ny Conseil des ministres iny. Zay zany zavatra ray.
zavatra faharoa aloha aroany hidiratsika amin'ny ady hevitra fa maninona moa ty base tuiliara ity no toherinay voalohany indrindra tetikasa izy io tsy maintsy misy ny atao hoe cahier des charges fanontaniana petrako amitsika mera rehetra zay voakasiky nio base tuiliara aiza le cahier des charges anatin'ny lalàna zany tokony apetraka amin'ny commune rehetra rehefa mandeha ao amin'ny commune mandeha ao na commune kely reny aiza ny cahier des charges ny ty base tuiliara mandeha ao amin'ny fokotany tsy misy tompoko tsisy mihitsiny io cahier des charges io afenina fa maninona afenina le izy zay ny fanontaniana mipetraka afenina le izy satria raha vao hitatsika vahoaka malagasy averiko afenina le izy satria raha vao hitatsika vahoaka malagasy io cahier des charges io dia mitsanga daholo isika rehetra manohatra n'io base tuiliara io tahaka ny nataoko tao voalohany vao naheno orinasa izy moa tsy faly rehefa misy orinasa atao fa mialatsiny aminao mamgo tsy fahiteny anaranao mialatsiny aminao raha lahako teo fahiteny anaranao fa ianareo no nitomany niantso mba jereo fa ratsy io rehefa nandeha tany aho miaraka amile teknisiany teo anatsapo hoe tena famonona tanteraka ny vahoaka ny tuiliara famonona ny ekonomia ny tuiliara famotehana tanteraka ny tuiliara io tetikasa base tuiliara ray zay manaraka an'izay koa raha tsika tena hiditra hady hevitra raha mahenao ianao DG ny base tuiliara raha mahenao ay koa ianao compagnie américaine izay nividy an'io base tuiliara io androany raha mahenao ianareo androany voninao sy tena rendrena solony aiko andao tsika anao fasafasa hoetitsika cahier des charges io hambaratsika mivahoaka malagasy rehetra hoe inona marina moa ny zavatra iseho rehefa manomboka io resaka tetikasa base tuiliara io fa tsy hoe zavatra tenenareo ahazo asa ho teneniko io rehefa avy eo hoe hisy asa tsisy olona malay asa fa manina tsy teneninareo ny impact zay hisy zavatra hiainanay eto tuiliara zavatra lovainy zanakay zavatra lovainy zafinay satria tsy tetikasa roa taona io tsy tetikasa folo taona io tsy tetikasa fa tetikasa amampolony taona fa maninona tsy avoaka anareo le cahier des charges satria matahotra ianareo satria fantatsinareo famotehana ny tuiliara io zavatra io zay ny antony mahatonga anareo base tuiliara manafina an'io cahier des charges io raha sahanareo raha mitenareo fa hitondra soanay io tetikasa io hitondra fampandrosoana io tetikasa io tsy amono anay io tetikasa io avoay aloha cahier des charges avoay aloha cahier des charges inona marina ny zavatra iseho ao inona fanarahana ataotsika ao raha tena salotsika avoakatsika ny cahier des charges fa matoa afenina le izy za manana ane ary zay nahatonga miteny vahoaka tuiliara isika rehetra manohatra ny base tuiliara tsy maintsy mijoro isika manohatra an'io mandraka hatramin'ny fara mandra-pahafaty satria tena famotena ny tanàna tuiliara io zone io zone touristique base tuiliara raha diso ADG raha diso anareo manohana base tuiliara avoahinareo
avoay aloha ho hita hoe aiza no ametsarana anio miala 2 kilomètre ny ranomasina fa tsy nampanino anay raha niala 100 kilomètre tany anatin'ny ala tany nareo na tany anatin'ny vohitra tany nareo nanao azy tuliara tompoko zone touristique ary raha zany base tuliara zany aiza ao amangily izany tsy mahalala ny mangily manerana ny Madagasikara le tompoko fa zone touristique zany 4 kilomètre miala eto raha misy izahay rehetra isaky ny alahady zahay ao tuliara eto isaky ny asabotsy zahay tuliara eto mandeha ny mangily foana satria ny lalana tsara 30 minutes fotsiny zay fa tonga ao mangily milalao ranomasina 2 kilomètre miala mangily ve no ipetsara ny orinasa base tuliara eo ka ity resaka ty tsy maintsy ho lava ka ny nareo manaraka ahy koa lasa ho lany ino anarany ty ho lany méga fa izaho tompoko de hiteny an'io matetika fa point vitsivitsy ihany no hoteneniko amintsika androany point voalohany momba an'io base tuliara eo izy le niteneniko atsika iny hoe ao iza moa anarany ty ao amin'ny mangily iny zany 2 kilomètre miala an'io ranomasina io zany no misy an'io Oadina io za fa ndresaka tamin'ny DG la io lavitrany tsy nampanino anay zahay tsy manohitra fa zavatra ty tena Oadina reo lavaka mbo azavako aminareo lavaka ina lavaka Oadina zareo tsy mety io zavatra ka le izy anio izy le arena ao e le arena ao ka na tina na tsy tina tsy mety Oadina ao le izy tsy mampanino anareo zany zahay raha ho faty fatatsika fa vao nisy mividy io base tuliara io vao nisy mividy société américane zany nahazo azy nefa ny zavatra avy ao anatiny ao tsy azo entina any an'Amerika satria danger avoakako aminareo dossier hoe ireo minéral avy ao anatiny ao reo tsy azo entina amin'ny tanàna roa Amerika fa niteny tsy azo entina ka raha tsy azo entina société américaine raha tsy azo entina n'Amerika zany de ho fokarinao mbola misy vidéony président Ratsiraka teo io tetikasa base tuliara io izy Ratsiraka niteneny tsara zay tsika rehetra nahita nataoko tao ampaziko le izy tahaka ny olombelona anankiray raha alaina ny zavatra maloto ao anatin'ny olombelona ka avoaka ety ivelany maimbo tanteraka tsisy olona afaka mipetraka eo zay ohatra niteneniny président Ratsiraka dikan'izay zany raha alainareo io ka mivoaka ety ivelany mamono atsika io mbo hidira atsika zay za tsy expert am'izany fa ny dossier misy ary tsisy isika ahalala mihoatra ny ray aman-dreny Ratsiraka ray aman-dreny Ratsiraka président Ratsiraka fa niteny hoe danger ho anareo tuliara io base tuliara io ary io société ny tompony taloha io fefa nataoko amin'ny page koa fefa nihitanareo tena vahoaka amanaliny maro no nanohitra an'io tany Europe satria tena mamotika tanteraka le tanàna io minéral laoa io tetikasa base tuliara ary eto de fa miala tsiny miala fonjo miala salofito amitsika inona moa anaran'ity isika ao amin'ny fitondrana satria tsy zany tsy nanara-dalàna zany niezaka nanginy ary niara-tsiny base tuliara hoe fa voavidy sy teny noho ny décision conseil des ministres ray zay izy io tompoko de nahena anareo fa raha tokony ho izy manomboka ao Belalanda io hatrany Amorombe taminareo saika nanokatra azy iny zay nazavanareo tao fa rehefa nanohatra isiteny randrena soliako ary ny vahoaka rehetra nanomboka tonga saina hay ve zany izy ao mono atsika mody nataonareo hoe 3000 mètres carrés andao ary ataotsika 3000 mètres carrés aloha fanomboana voalohany fahazo ano izy nareo fahazo voalohany
mba fantatsika vere tompoko zany atao hoe 3000 mètres carrés zany. Ça fait zany 67 hectares ampoly indimam-polo. Zay 3000 mètres carrés. Eo Mangily eo zany zay. Averina indimam-polo zany 67 hectares. Ka raha averina indimam-polo io base toliara io hadina ino anaranty hotrany mamboatra ino anaranty mamboatra piscine. Mba fantatsinareo hoe ny halaliky ny zavatra ataon'zareo any amin'ny 60 metatra any zany ny hoadin'zareo. Mitovitovy amin'io Carlton io. Raha immeuble cité jerena za mba mipetraka no 20 mètres eo immeuble cité. Avery ambony ery aho mijery hoe fanina 20 mètres. Raha 60 mètres le izy manataka ny Hilton iny zany any ambony eny anao mijery ambany ao tena ohatrany bitsika le olo. De mba eretseretinareo ho adina 3000 mètres carrés ho adina. 3000 mètres carrés zay zany ho aditsika zay 3000 mètres carrés zay. Ao. Hatao lavaka zay 3000 mètres carrés zay. Raha ataotsika lavaka zay azafady tompoko 3000 hectares. Azafady indrindra 3000 hectares. 3000 hectares zay zany ohatra hoe 67 hectares averina dimampolo zany 3000 hectares. Azafady indrindra satria hectare no fandrefesana ampiasaiko eto. 3000 hectares zay ho hadinao 60 mètres manambany any. Tsy lasa hely toliary. Miala 2 mètres ny 2 kilomètres ny ranomasina. Raha miakatra tapiko ranomasina manaky isa-taona miakatra indrondro ranomasina toliary. Tafiditra ao ranomasina iny. Tsy lasa simba aby tanàna iaby. Za fa namaky cahier des charges. Tsisy protection nataonareo tamin'iny. De za le zavatra atanàna eto. Hamboatsy helo eto amin'ny tanàna anay ve nareo? Hamboatra helo eto? Hamboatra afo be eto? Hoe ho adinareo 60 mètres tanàna misy anay ity. Zaho tsy nampanina raha ny adinareo hoe niala any amin'ny 100 km trany nareo na 50 km tsy nampanino ah. Fa le zavatra ny eto amin'ny tapitanàny Toliara, zahay vahoaka ny Toliara rehetra, na amin'ny vahoaka ny Madagasikara rehetra manao vakansy any Mangily. Rava zany Mangily. Fa tsy misy ola-dala hoe andehanao vakansy any Toliara zahay, de tsy zone touristique no andehanana. Fa zone minière ro andehanana. Iza ola-dala anao an'izany? Tsisy ola-dala anao an'izany. Zone touristique no andehanana. Le toerana mihitsy fa problème ry fanjakana le toerana mihitsy fa problème ry base Toliara le toerana mihitsy fa problème ianareo zay voafitaka te hanoana an'io. Toerana mihitsy no fa problème fa tsy Mangily no ataonareo an'izany. Mangily zany mbola tanànan'ny Toliara zany. Mbola vilin'ny Toliara voalohany zany. Ça fait zany 67 hectares io averinao indimampolo 3000 hectares ho adinao ohatrany helo 60 mètres manambany any tsy mitobily ao ambany ao tsy hitanao. Zay zavatra voalohany. Hoy izy anay hoe zay mahatonga anay manohatra amin'ny base Toliara. Tsy fantatsinareo zay olona voafitaka io zany zavatra zany. Eto raha ny fitondram-panjakana zao aloha voalohany. Tam propagande ny président Rajoelina ngamba tsy niteny sokafako base. Raha tsy diso ny fitadidiko propagande ny Rajoelina hoe handeha hanao orinasa manao brique, orinasa manao simenitra, orinasa manao ina anaranty mamokatra énergie, orinasa manao coton. Embenareo sy teny contre an'izany. Fa manina tsy sokafana orinasa manao coton zany. Mety amintsika zany. Manina tsy sokafana orinasa manao ina anaranty manao simenitra. Aza tenenao tsy misy orinasa. Fa antsoinareo androany. Fa mbola dossier io za foana mitondra azy fitondram-panjakana. Orinasa manao simenitra.
vonina zareo, vonina investisseur. Maninona tsy atao io? Fa maninona base tuliara ahafaty ny business-nay rehetra ty io ro no atao. Maninona orinasa manao menaka eto idinareo. Nefa fa misokatra le orinasa anankiroa eto, maninona tsy atao reo? Mety aminay orinasa manao menaka io. Fa tsy orinasa mahafaty anay ty no itadiavanareo lala ho sokafina. Io tsy mety io. Maninona orinasa manao brique zany atsangano, mety aminay zany tompoko. Tena mahazo bravo aminay Toliara ianareo. Na orinasa manao goudron, atao zany, mety zany. Marina fa manimba ny tontolo iaina na orinasa manao pétrole, fa tsy mamono anay tahaka andraiky ty. Fa atsangano zany tompoko. Na resaka gaz ato amin'ny canal Mozambique, ataovy, mety zany. Azo atao dôly zany eto à Madagascar. Ireo orinasa reo azo atao dôly. Fa maninona tsy atao? Fa maninona raha hamono anay ty ro atao? Miteny isika resaka asa. Ao anatin'ny cahier de charge, aza mandainga aloha ry base Toliara, raha asanareo de tongava miresaka tsika tsy mampanina. Ao anatin'ny cahier de charge ao 480 ny isan'ny mpiasa halaina. De ao ambany eo miteny hoe tsy voatery olona lokaly no halainay. Inona ke problème an'izay? Dikan'izay zany tsy 480 kory ny olona hiasa. Nefa ny olona ho potika asa maro. Ate tsisy olona ho tonga aty amintsika sasa hanao vakansa. Ho maty aby hôtely reo. Firy ny olona mivelona amin'ny hôtely io? Ho maty aby. Firy olona mivelona amin'ny orika io? Enan-daboy tsy misy tsy mahafantatra hoe tanànan'ny Vezo. Ao anatin'ny cahier de charge tsy azoko itina tanàna intsony. De hoe kenay Vezo zany. Zahay hitsanga. Ary zahay tsy anaiky. Hitsanga zahay ary tsy anaiky. Zahay Vezo. Fa manina tanànana io no tsy azonay ho kitiny. Fa isian'ny aéroport handeha exportenareo. Inona anaranty minéral zay alainareo ao. Nefa eny lakanay rehetra. 27 000 ny mpanjono amin'iny tanànany Vezo reny. Ho vonona zany olona 27 000 eo nefa 480 fotsiny ary tsy izy rehetra no alaina hiasa ao amin'ny base. Hafa resaka installation, mody ataonareo installation, olona mamboatra lala, manao tenenareo 2000 eny, lainga iny. Fa ny tena cahier de charge 480. Nefa 27 000 ny Vezo miaina ao anatin'ny ranomasina. Fantatsika tsara ny zavatra miseho ana Fort Dauphin. Be de be ny tsonjo maty. Ary Fort Dauphin somary lavidavitra koa. Fa ty 2 km fotsiny. Tsy maintsy misy impact any amin'ny tsonjo io zavatra io. Ho vononareo aby zany Vezo reo. Resaka ala. Io raha io, Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre. Avoir fa tsy zone protégée. Zone protégée. Ao dolo mbaobaba rehetra. Ny masokoro mivelo amin'ny anatin'io ala io ao. Toliara fantatsika fa mafana. De hoe ketsika vahoaka malagasy zany? Hoe ketsika vahoaka malagasy ve zany? Ao masokoro mivelo ao. De tsy azoko itina zany 3000 hectares zany. Mba alaitsika anatin'ny eritreritra zany 3000 hectares zany. Ala 3000 hectares. Nantaniko le vazaha iny taloha. Hoe mba fantatrao moa fa zahay zao mamboly. Iny ary andeha amboletsika hazo. Amboly hazo hoe hanina ty hazo mba akaikitsika eto. Poumon Toliara io. Io ihany ny alanay. Ay koa misy alanay. Tsy misy alanay eto. Io no poumon Toliara io. Fa tsy misy orana eto. Io ndray koa no alaina io 3000 hectares io. Ala 3000 hectares vono. Président, atako tsika mamboly io. Ka ala akaikinay ty tsy manaina 100 km lavitra any. Fa ty io no ala akaikin'ny Toliara. Mitenena amiko nareo fanjakana. Na ianareo mpanorana base. Na isika rehetra. Iza no ala akaikin'ny Toliara indrindra. De io no ala farana akaiky anay indrindra io.
3000 hectares ny alanay zany potehinareo. Io zone protégée. Sokatre tsy azo alefa ny andafy ny sokatre. Falitsika fa naverina ny sokatre satria nanino? Melony lalàny zany. Manao na baobab. Manao na baobab. Ho tapahintsika baobab fantatsika tsara fa any amin'ny 1000 ans, 3000 ans baobab ray. De ty taranaka ty zany no hamotika tanteraka an'izany baobab zany. Mba tsy halany satria sa mbola hiverina eto indray mba tsy halany ny crédinareo, ny méganareo, aleo iresaka zavatra roa farany, rano. Ianao ministre ny rano ny teny. Mana problème rano isika zao. Mana problème rano any atsimo. Na Antananarivo fa mana problème rano. Mana problème eto Toliara. Misy orana ny Tamatave mana problème rano. Voalatsaka ny orana de mamona anareo rano nefa misy tsy mandeha koa mipompe. Mana problème rano isika rehetra manera Madagasikara amin'ny fambolena. Mana problème rano isika. Ina ny teneninao tamin'ny interview-nao monsieur le ministre. Anisany zavatra isauvenatsika le rano ambany tany izy ianao. Raha diso monsieur le ministre vaovao. Ny base Toliara haka rano ao ambany ao. Satria tsisy rano zany eto. Io rano ao ambany ao. 120 mètres. Rano halainy base Toliara 500 mètres cubes par heure. 500 mètres cubes par heure. Harina io. Satria le fasika avy ao zany sarana le minéral sy le fasika tsy firina amile rano. Rivaoka malagasy ô. Ity base Toliara ty no amotiky ny ranona eto. 500 mètres cubes par heure. Là atao fois 24 zay, fois 24 fois 360 jours, fa firy zay. Fois 30 ans. Firy mètres cubes zany, tsy million mètres cubes. Harina. Nefa io no lovainy zafitsika. No lovainy taranakitsika. Azafady re tompoko. Ao anatin'ny cahier de charge ray. Ary nantaniko nareo ahoana solution ny ty rano ty. Tsy mana solution zany. Io no ataonay. Io no halainay ao. Rano mba ho rezerve hoe lafa lany aby rano ito io to ho an'ny zafitsika, ho an'ny kitrotsika. Io no halainy base Toliara. Heketsika ve zany? Toliara fa lazaina tsisy rano. Raha rano fa avy eo Toliara reto no pote. 500 mètres cubes par heure. Rano tena madio, raha misy rano madio io no voalohany indrindra. Satria rano fa tamin'ny andro namorona an'izao tontolo izao tao fa ao rano io. Tsy rano baka amin'ny orana io. Fa vokatsy ny hafanana ambany ao rano io. Fantatrao zany monsieur le ministre. Ka hoy zao aminao hoe amitsika vahoaka malagasy rehetra. Tsy rariny. Farany le camion. De ajanoko aloha androany. Camion io anatin'ny cahier de charge ao 160 tonnes. Mbo tsy nihitatsika ny 160 tonnes zany. Naponeny zany 160 tonnes zany ohatra ny trano. Raha mandeha zany tena migodrogodroka mihitsy zany hoe mietsika daholo tanànatsika ty. Hiditra eto Toliara ville camion io. Avoiny ino anarany iny cahier de charge atsika. Hiditra eto Toliara ville io camion io. Mandritra ny 30 tonnes. Isaky ny 15 minutes. 15 minutes. Misy camion ray mandalo. Isaky ny 15 minutes eto Toliara ville. Isaky ny 15 minutes eto Toliara ville. Mandeha io camion io. Mba azafady. Ho vonona va tanànatsika ty. Ia touriste ho azotsika io mahita camion isaky ny 15 minutes mandritra ny 30 taona miditra eto camion ngeza be. Mbo tsy nitatsika zany camion zany. Fa camion 160 tonnes. Ohatra ny trano ngeza anankiray ny hangezany zany camion zany. Raha diso DG mitsangana hoe diso ianao. Fa isaky ny 15 minutes soratanareo tao. Hiditra eto Toliara zay camion zay. Ia re olona baka Antananarivo nanao vakansy eto.
tsy maty aby olo aby miasa amin'ny hôtely reo. Firy mily ny olona miasa amin'ny hôtely. Ny mpamboly mivelona amin'ny hôtely, ny mpiompy mivelona amin'ny hôtely, ny restaurant mivelona amin'ny hôtely. Ireny olona rehetra mikarakara tsy maty aby reny. Maty aby. Iza olona avy Dego andeha ho aminay etoy. Ia olona avy an-dafy ho tonga eto. Satria hiditra eto Toliaraville raha tsy miditra eto Toliaraville teneno. Teneno amiko raha tsy miditra eto Toliaraville. Hiditra eto Toliaraville 160 tonnes. Isaky ny 15 minutes. Ho vononareo tanàna etoy. Zay tenenako atsika Toliara. Mitsangana atsika Toliara tsy anaiky anio. Ary mangataka izahay amin'ny fitondram-panjakana. Tsika fefa namoaka ny conseil des ministres iny. Mahazo milahatra ny pomba, mahazo milahatra koa zahay tsy pomba. Ataotsika taratasy mazava tsara hoe amin'ny daty zao ny anareo tsy pomba. De avelao koa zahay ilahatra. Satria firenena demokrata. Tsy maintsy mitondra ny hevitsay koa izahay. Zahay te hiaro tanàna etoy. Fa raha misy orinasa atao tompoko. Fefa nytenen'ny filoham-pirenena. Tsy menitra. Raha ohatra tsy mahita investisseur nareo, tsy teny mahita investisseur. Mbola amikoa dossier, mbola amikoa contact. Ary be deabe ny orinasa nataony momba tsy menitra eo any Afrika. Ary anatin'ny dossier eo doublena ny any Madagasikara satria le akora voalohany tsara be ny any Toliara. Ataotsika orinasa tsy menitra. Io misy orinasa roa ao tsy mandeha, io raha io miandry taratasy avy aminareo resaka menaka. Ataotsika menaka. Fa ny prometentsika resaka coton. Ataotsika resaka coton. Fa ny teneninao resaka brique. Ataotsika resaka brique. Ataotsika dollar izy. Tsy manino. Resaka fanjonoana. Ataotsika zany. Tsy olana. Fa base Toliara, non. Fa tsy ampidirinareo camion eto zahay. 160 tonnes camion. Isaky ny tous les 15 minutes. Maty zahay, maty. Orinasa américaine io ka hampidirinao iza na ty a New York 160 tonnes tsy anaiky an'izany ny américaine. Na atao ao Tokyo hampidirinao 160 tonnes tsy anaiky an'izany mihitsy ny zareo a. Ka zay zavatra teneniko io. Mamono any Toliara io tetikasa base Toliara. Fa raha orinasa hafa teneniko re andao re tompoko ataotsika e. Tena te hafanay nareo a. Tena mampiditra aseto. Ary zavatra azo atao le izy. Ary misy investisseur. Fa tsy misy investisseur. Zany simentra zany misy tsika. Zany resaka coton zany misy. Ka andao reo no ataotsika. Raha tena hijery Toliara isika. Fa reo tsy misy camion hiditra eto 160 tonnes par isaky tous les 15 jours mandritra 30 tonnes. Ahoana zany ny hiainantsika eto tsy lasa zone ino na ty industrie ty tanàna ty tsy mety io. Ary toerinay tsy amin'ny farany. Ary toerinay mpanajana ny lalàna. Ka zay raha teneniko io hoe andao isika. Rehefa namoaka an'io de mba hanao taratasy zahay. Handeha hilahatsy zay hitondra pankarta anay koa. Hoe zahay tsy manaiky an'io noho io ane tsy fanoherana botolo. Avoay aloha le cahier de charge. Ary raha ho lalàna velona eto Madagasikara. Tokony hijoro ianareo fitondrana. Hoe ny tetikasa base Toliara de tsy manara-dalàna. Hoe aiza ny cahier de charge, avoay cahier de charge. Ary zao ianareo tompoko izay tsy mipetraka eto amin'ity tanàna ty aza manao sonia. Tsy ananareo maty io fa ananay. Tsy tokony manao sonia nareo. Fa antanionareo aloha zahay. Mba azotsika anatin'ny eritreritra hoe raha vao maty io ala eo, ny expert ny tena hoe hiakatra 3 décret ny hafanana eto. Potika rifitoka de misy atsantsa miditra eto. Andriamanitra mba niady rifa anisany farany lava eto amin'izao tontolo zao io. Manomboka avy any atsimo dahatra any avaratra any. Zay tsy mampisy requin na atsantra miditra ato aminay io. Fa natao zone touristique fanamboarin'Andriamanitra kanto i Toliara. Tsy hoe zahay mahantra ka rotonareo. Azafady. Tsy hoe zahay tsy manandrala ka rotonareo. Azafady. Fa mangataka zahay. Mangataka zahay. Mba zahay tsy mitady fikorotana. Araonareo ny lalàna. Mamono anay ty base Toliara ty. Sotra tompoko tamin'ny fiainona
amin'ny herinandro indraytsika iresaka misimisy anio base io satria fantatro fahasarotany internet eto Tuiliara. Sotra tompoko.